Tena e! Vaovao zao ny taona nefa elah tsy maintsy mbola hampiditra koa, na mbola any anaty embouteillage, na koa hoe mbola mijerijery tanàna mampiaraka. Fa na izany na tsy izany an, ireto misy firariantsoa milay be avy amina tanora milay be ho an'ity 2026 izay milay be ity koa. Arahabaina aby ity tratran'ny taom-baovao e! Samby olona hitratra azy, hangatakatsaka hatrany agny. Arahabaina jiaby tratry ny taom-baovao de aoka no lasa ny lasa de andao tsika hikozy. Salama jiaby, arahabaina antsika jiaby nahatratra ny taona 2026 zao, mbola vao mifono satria tsara, enga anie mba zavatra ratsy vitantsika tamin'ny 2025 mba tsy hiverina intsony fa taom-baovao daholo raha jiaby azontsika ny mba vaovao daholo zavatra jiaby vita an-tragnontsika anie. Enga anie mba tonga sy vaovao ity taona ity, tsy foana e. Eh oh, mirary soa ho anao amin'ity taona 2026 ity. Taonanao ity an, mirary fahombiazana, mirary fiovana ho anao. Ndao hikôzy e! Salama daholo tsika rehetra tratran'ny taona 2026 mba angatahana amin'ny Zanahary koa mba ho lasa daholo ny fiainana malok'ila rehetra. Miarahaba antsika vahoaka malagasy tratry ny taona 2026 ity. Mirary soa antsika rehetra rehetra. Mitovy milay ny taona e! Coucou, mbola tsara antsika jiaby e! Arahabaina tratry ny taom-baovao e! Angatahagna io taom-vaovao ty mba hitondra fahombiazagna, fanambinagna, fitahiagna ary fahasalamagna amintsika jiaby. Ka ny angatahagna amintsika dia samby ho ela velogna ary ho tahin'Andriamanitra. Mirary soa antsika jiaby e! Bonne heure zany enga anie zegny taogno ty mba hitondra fahasalamagna ho antsika jiaby sy mba samby hahita fahombiazagna amty taogno ty. Bye bye. Tay, amizay tsika mba hikozy. Dia atombohy amin'izay ilay régime. Aza adinoina ny j'aime, mi-partager, dia commentez ao koa hoe inona firariantsoanareo. Dia abonnez-vous!